Nankalazay nandroany 26 janoary ny 15 taona ny Repoblikan'i Inde. Inde izay nanamafy ny fahavononana anamaforina ny fiaramiasa amin'ny Madagasikara. Vola Ravoafy sy Tsira Kotorso no mitondra ny sary. Nanamafy ny fahavononana anamaforina ny fiaramiasa amin'ny Madagasikara ny masoivoan'i Inde tao anatin'ny lanonam-pankalazana 15 taona ny Repoblikan'i Inde. Nosoritany fa maro lafo ny fiaramiasa misy eo Madagasikara sy ny Inde araka ny fanazavana nentin'ny masoivoan'ity firenena ity miasa sinoa ny eto amintsika. Manohana betsaka ny Madagasikara amin'ny fanofanana ny mpianatra sy ny mpiasa malagasy i Inde. Ankoatr'izay, mahary fiorina ihany koa ny fiaramiasa amin'ny firenena notonta eo amin'ny lafin'ny fifanakalozana ara-barotra. The most important cooperation between India and Madagascar has been in the field of capacity building. India is a great capacity builder and through various courses like ITEC, India Africa Forum Summit and Indian Council for India manana fandraisana ara-barotra Madagasikara amin'ny lafiny mafilia fa ny tena mibana indrindra dia eo amin'ny lafiny renforcement de capacité na fanomezana formation ho an'ny mpiasa malagasy, ao ny ITEC, ao ny Indian Technical ITEC, ao ny ICCR, Indian Cultural and Relations of the ICCR, misy ihany koa ny IAFS ary ny main-d'œuvre qualifiée avy any izany formé avy any Inde sisy dia afaka manampy elabe fampandrosoana amin'ny Madagasikara rehefa avy maro an'izay formation any Inde zay zareo. Misy ihany koa sisy ny coopération eo amina alalan'le hoe pan-african network project satria anatin'izay dia misy an'ilay télémédecine, téléenseignement. Ny amin'ilay télémédecine sisy ny dokotera malagasy sisy afaka miresaka direct amin'ny dokotera indiana. Ny minisim-panjakana Rivo Rakotovao izay nisolo tena ny governemanta malagasy dia nanamafy fa firenena manana toerana maneran-tany Inde ary tsy mitsamiroborobo ny toekareny ary mendrika tomodely. Mijery ny anatsarana ny fiaramiasa i Madagasikara amin'ny Inde i Madagasikara eo amin'ny lafin'ny foto-drafitrasa manokana dia anisan'ny iarahana miasa amin'ny Inde ny lafin'ny fanamboaran-dalana. Ny azy izany io resaka jereo fa mijorojoreo betsabetsaka tsika ny makany Inde ny tsapitenana ohatra izany dia izy ahy izany manao ny télémédecine io a zay fahananany a tsara ratsitrandrantsika io satria fanatsahana kokoa izany a amin'ny ataontsika hoe ny fomba mampanaontsika le izy mihoatrany hoe zavatra efa aza lavitra be tena tsy hitantsika mihitsy a tsisy maratsy ny hafa kory nefa akaikaiky kokoa io a mety moramora kokoa io amin'izany lafiny izany tsara anjenantsika. Ny teky moa izany dia efa tsy tenena ntsony satria izahatra rehetra mitokodina io a dia misy andry zareo karany reo raha zay milazana azy ao anatin'ilay izy a tsara ataontsika izany ary voalazany teo koa fa betsaka ny ny ankizy mpianatra bose makany Inde ary efa ela raha mahita zao tsika misy commandant efa retraité misy commandant ny boinao amin'ny herimaty a nianatra tany tamin'ny fotoanaandro fotoana zanany hoe efa ela dia miezaka ry zareo ary be da be ny zavatra nyfampiditra eo a ataoko hoe marina fa mahatra lavitra tsika noho izy nefa betsaka ihany koa ilay davina eto amintsika dia antsika izany a mitrandraka azy. Teo amin'ny trano finenan'ny masoivoan'ny Inde no nanatanterahan'ny lanonam-pankalazana ny 15 taonan'ny Repoblikan'i Inde. Lanonana izay natrehan'ny tompony andraikim-panjakana malagasy masoivo vahiny miasa sinoa ny eto amintsika ary ny teratany indiana ny eto Madagasikara.